Lazainao fa nandaniana fotoana, nandaniana vola, nandaniana fahasalamana, zay vao mahavita ohatr'izao ary mila fahasahiana koa. Ka ny faniriana enga anie ity boky Rahalahy ity mba ho vakiana indrindra indrindra noho ilay mpitondra io. Tena marina mihitsy ny tenin'i Lahy hoe asa international manao mahatsiravina. Tsy za tsy teny zavatra betsaka be fa mbola tsy mbola mamaky ity boky ity fa efa fatapaka hatrany ny ao anatin'izy ity eh, fa dia midera anao raha lehilahy a, zavatra tohizo a, donc mifamono nareo izay zany koa na mba manao an'ilay boky na fanoratana boky a, zavatra lehibe tsy maintsy azo nareo ange zandrintsika sy zanatsika daholo. Zafikely mihitsy zany. Mety fiderana mihitsy ilay rangahy teo fa hatramin'ny ela mihitsy. Dia Mahazo maty amizay zany. Ah, mampalahelo ahy fotsiny dia zao, tonga amin'ny fitondrana iray izy dia avy eo ah, miteny izy dia te- ohatran'ny tsy misy dikany amin'ilay fitondrana dia miala izy. Fahasahiana ohatr'izany koa no ilaina, fa tsy hoe tsy ny fitondrana dia eo foana fa dia rehefa fitondrana dia eo ah, tsy mety zany. Ahoana moa ilay personnage tenin'ny mpanao gazety amizay? Zay teny tsotra zany no. Ka zay mantsy ohatran'ny hoe mahafinaritra ahy nareo zany ankamaroanareo tanora de mba mitsinjo hoe le ho avy, za ange tamin'ny 70 18 taona, 60 taona za de hoe volovolo fotsiny fa raha ohatr'izao foana aza mieritreritra mihitsy hoe tsy misy fiantraikany amintsika.